Araka ambin'ny folo, anisan'ny ireo namony aina sy avokatry ny oran'ankizy teto Antananarivo raha nitatitra avy amin'ny BNGRC tafakatra 8.7 sy 8.2 kosa ireo traboina ka ny 5.7 sy 7.0 no efa nafindra amin'ireo toeram-pandraisana traboina Vonjimaiky misy araka amin'ny 30. Araka ny hitatra avy amin'ny BNGRC atranjy dia 5.7 sy 5.5 ny isan'ireo toeram-ponenana dibo-drano ary 4.0 kosa ireo tranorava na niotsaka. Mitohy hatrany moa ny fanaterana fanomezana eny anivon'ny BNGRC ahafahana mandray an-tanana ireo traboina eny anivon'ireny toeram-pitobiana natokana ho azy ireo irendy. Fa efa mitondra rotsakorana be mikija any amin'ny faritra atsinanana ny andro ratsy ny maraina teo dia tany amin'ny 50 km atsinanan'ny Tomasina no nisy ny foibeny madidina ny 50 km isanora ny rivotra entiny araha tafiotra hatramin'ny 50 km isanora vinivinaina hivoaka ny Mahajanga Rampitsimo izany andro ratsy izany sy ny andindiny avetrany. Mahakasika ny faritra atsinanan'i Madagasikara androany sy ilay andro ratsy sy ana ary mety andrakotra ny tapany avaratra iray manontolo hatramin'ny 24 ny volana janoary 2020 ary vindavinaina hivoaka ny Mahajanga moa izany andro ratsy izany rahampitso araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Ho betsaka kokoa ny rotsakorana any amin'ireto faritra manaraka ireto Savana, Lanjorofo, Atsinanana, Aloatra Mangoro, Betsiboka, Diana, Sofia, Boendy ary Melaky. Mikasika ny filazana fampitandremana amin'ny abetsaky ny rotsakorana kosa dia voakasika ny filazana milokomena Ianaranjorofo, Atsinanana, Aloatra Mangoro, distrika Nantala, filazana milokomavo Mahajanga, Mitsiny, Soalala, Besalampo, Marivoay, Antsohihy, Analalava, Ambanja, Nosibe, Ambolobe ary Antsiranana. Iankavina noho izany mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny Mahajanga sy Antsiranana ary manomboka eo Antsiranana hatrany Manoro mba tsy andrika sy tsy sôdisôdy eny an-dranomasina mba ho fisorohana ny loza mety hitranga. Mikasika ny avon'ny rano kosa indray dia natratra 4 metatra izany ny eo amin'ny renirano'ny Kiopa ao Antafy akaiky ny Maivatanàna Omaly 20 Janoary. Nahitana fiakarana kely izany androany ka lasa 4.5 metatra. Ito hiakatra hatrany izany ao anatin'ny 24 ora noho ny fandalovan'ny andro ratsy. Sy ny renirano'ny Betsiboka kosa eo Ambodoroka dia natratra 3.70 metatra ny avon'ny rano teo Betsiboka amin'ny tetezana RN4 Omaly sy Anieny izany androany ka lasa 3.40 metatra noho ny fandalovan'ny andro ratsy. Amin'ny sahandrika ny renirano Betsiboka kosa dia mety hiakatra ny avon'ny rano ao anatin'ny 24 ora.